tafina nampianana ny famenarana lasa nandraona dia nafenifenina teo dia dia mantre sahirana ndreto janina fisahirana lasa nandeha namono biby tany Andriamanitra nandeha nanao mpanjaitra maikabaika teo tsy anjely no nrahany tsisy anjely fotsiny fa Andriamanitra mihitsy lasa nanao ana dia zao nataony tsy mendrika ho anareo zany fitafiana lambo zany ravina zany fa zao ny fitafiana ho anareo tonga dia ataoko vrai cuir alleluia tonga dia hoditra no men'Andriamanitra azy vrai eketinanao nareo mba afaka isaina zao efa sady efa namadika anao nanao tsinitsinanao nameriny fahefana menao sy confiance rehetrarehetra aveo ndray nametsiny anao dia mbola anao ndray miasa saina hoe ina anao tafiko azy lehibe loatra ny fitiavatra tianao Jesosy tena tia loatra hoe amen fantatsy eto amizay le fambariny fantatra reo marina tonga amizay le voninahitra rehefa misaka momba voninahitra zany Andriamanitra dia misaka momba zavatra lasa enina ny famoronana teny zao le teny lasa miverina teny mpamoronana zao le Jesosy lasa teny mpamoronany sady fanasitrany okavanany ray tsy tamaso tso izy zao fa miverina eto an-tany amin'ny alalan'ny fanamasina izy confirmena fahateraham-baovao lasa velona ao anatinao problema n'Andriamanitra tiako fantatrao tsy problema tonga anao nisitrana na problema tonga anao vaovaolana fa ny problema n'Andriamanitra hatramin'ny voalohany io fanjakana lasy ny tia miaverina ozy Andriamanitra ny genesisy toko voalohany iasasain'Andriamanitra tamin'izany olona tsy mana-tsafidy fa safidin'Andriamanitra tonga le damaseva atao amin'ny sahetena dia zao zavatra nitsanga ny fanjakan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany namaiky azy ny biby sy zavatra rehefa nanoty izy niala amin'ny fanjakan'Andriamanitra io nampalerana lasa tsy voazanaky ny lanitra ntsony le tany miforonony mba ho zanahany fanjakany Tamaso mandehandeha kitan'ity zany kingdom na fanjakana natao anehoany Tamaso niezy ny fahefan'le fanjakana tsy Tamaso saiky tsy nisy ty tany Tamaso ty raha tsy teo le fanjakana tsy Tamaso atao fanjakana lanitra dia ozy Jesosy fa nanomboka tonga izy dia io ny problemany raha amatotoko fafolo fadimy ozy tsy maintsy mpianana mifolo lahy mandeha aminareo ozy izy dia amarao fefa akaky ny fanjakana lanitra tonga dia fanjakana asany fanamasina tiako ianao Alleluia. Tsy mahafaty be minao zany tsy mahafinaritra be izy izy aminaran'i Jesosy ireo 2000 lahy ireo dia mirahan'i Jesosy ka mitodiny hoe aza mandeha amin'ny lalan'ny Jentilisa aza miakatra any amin'ny tany Samaritana fa reo mankany amin'ny very zanak'Israely ary raha mandeha nareo dia mitoriana hoe efa mbiakaky ny fanjakany lanitra fantatrareo ve tsy fitorianao zay zavatra sainy toriana dia midika fa programanao le atonao fa tsy programatra ary Andriamanitra tsy manamarina ny zavatra tsy ampanaovy fa zay andrany any tokony atao midika an'izay tokony ilaza io fanjakana io fanjakana io problema dia zao mamelana reo izara kely ty zavatra ty betsaka prêcheur na mpitoroteny tsy miresaka ratsy famonjena Andriamanitra tsy naniraka anao hitoro famonjena fa Andriamanitra naniraka anao hitoro fanjakana tsy hoe tsy ilaina ny famonjena ny famonjena ilaina tsy diso ianao raha mitoro mba ny famonjena fa vavahady misokatra hidiranao ny fanjakana ny famonjena dikan'izay fanomboana ny famonjena fa tanjona ny fanjakana alleluia so mampanabatisa vo tonga dia ozy izy bebainareo anakaiky ny fanjakana lanitra tonga koa Jesosy vao nitoroteny voalohany dia ozy izy rehefa avy ao matotonga fita mifolo andiny fadimy ozy izy vao nanomboka nitoroteny izy mibebainareo anakaiky ny fanjakana lanitra dikan'izay nitoroteny mpibebana sy fahateraham-baovao dia fanomboana ahafahanao mahita ny fanjakana tsy ahafanao mety zao ny fanjakana zay le tonga nitsona toko fatelo Jesosy mivantana mihitsy no teny manao kanandiny fatelo ozy izy raha tsy ateraky indray ny olona tsy mahazo mahita ny fanjakana ary raha tsy ateraky indrano sy ny fanahy tsy mahazo metitra ny fanjakana dia ny anakiroa ndray mahita ndray miditra
filoampon'Andriamanitra lalina amin'izay io le fanjakana ao anatinao. Rehefa miresakitsika momba ny fanjakana lanitra dia miresakitsika momba ny fanjakan'Andriamanitra ny an-danitra. Fa rehefa miresakitsika momba ny fanjakan'Andriamanitra dia miresakitsika momba n'ilay fanjakany ao anatinao. Ina tsara lay izy averikely izy zao lay izy. Rehefa miresakitsika momba ny fanjakana lanitra dia miresakitsika momba ny fanjakan'Andriamanitra any an-danitra. Fa rehefa miresakitsika momba ny fanjakan'Andriamanitra dia miresakitsika momba n'ilay fanjakany tao amin'ny fahateram-baovao ao anatinao. Alleluia. Dia zao zavatra misy nosara zay Jesosy mitondra ny fanjakana lanitra ho eto tany satria natokavany teto ho sisy mivavaka izay nataony ny ety an-tany takony any an-danitra. Zany hoe ho tonga ny eny fanjakana. Tamin'ny Jesosy teto mbola tsy teto an-tany fanjakana io fa taon'ny Jesosy rery. Fa rehefa nakita ho any an-danitra izy ny fanahin'Andriamanitra nampidina n'io fanjakana io ho ao anatinao. Ary Jesosy seho an'ilay izy hozy Jesosy raha ho avy amin'izany andro zany laza momba ho avy izy tamin'ny Jiosy. Hozy izy ho avy amin'izany andro zany ilaza fa ery Kristy atsy izy non tsy ary izy sy atsy fa ny fanjakan'Andriamanitra dia tsy aizy fa ao anatiny. Fantatrao asan'ny apôstôly toko voalohany ny fatelo taoriny fitsanganana dia hozy izy sady niseho koa tamin'ny famantarana maro taoriny zaliny fa velona izy ka niseho tamin'ny 7 andro izy ary lazany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Andaso rehefa nitsangana tamaty izy tsy nitorona hafatesana, nitsangana tamaty izy taoriny fitsanganana tsy nitorona fitsanganana fa nampianatra momba ny fanjakana tsy marety eka amin'Andriamanitra. Enoiny e fa inona kay mahatonga an'Andriamanitra ianao hipetraka kely zao mitsy antiako fa madinona mahatonga an'Andriamanitra miasa saina ny amin'ny fanjakana. Any amin'ny Genesis very fanjakana io misany izy amerina azy ny rahan'i Jesosy voatongo Jesosy mitoritena mitory zavatra sainy mitorina fanjakana. Fibebahana tsy nasainy mitorina fa fibebahana lalana tsy maintsy ale zany hoe tsy maintsy ampahafantarinao fetekeriko sy nanja famonjena ny olona voatafiditra amin'ny fanjakana io. Ny objectif anatanjona fanjakana izy raha teo miteny tamin'ny Nikodemosy raha tsy ateraky indray tsy mahazo mahita tsy mahazo misy zavatra tsy hitany olona raha tsy ateraky indray ina ilay tsy hitany masamy hafa anao jetrinisy mahita ny fanjakan'Andriamanitra anao tsy mahareteka raha tsy vita batizy ateraky ny rano sy ny fanahy tsy miditra dikan'izay ny ray voalohany mampahitanao izy ny ray faharoa voalohany manokatra vision faharoa mampisitraka anao izy satria tafiditra ianao. Nitsangana tamatina izy mba nieritreritra hoe hitory am-pianana izy hoe ohatran'izao any tany amin'ny elo hoe maty any ady tsy nasiny koa tsy nasiny qu'est-ce qu'il y a la mort fitsangana tsy nasiny fosy rehefa avy eo tonga dia miresaka mandritra 7 andro dia teo antonga saina hitako na evaika be ny apôstôly tamin'ny andro Pentecoste 10 olo ihany zareo tsy teo Jesosy 40 zany izy nandray lesona foana. Ary hitako ny fanamasina mifeno tamin'ny apôstôly misy ndraiky Korintena voalohany 5:20 misy 500 lavo izy Paoly natsory voalohany mpianatra 500 fa zara roa rehefa avy eo ny sasany niany tany amin'ny sinagoga fa ny sasany niany tao amin'ny efitra-polo niaraka tamin'ny mpianatra 20 nisany ka ny fahafenony fanahy confirmé tamin'ny andro Pentecoste tsy tamin'ny Pentecoste Andriamanitra nanome ny fanahy fa lahaderiva taon'iny fitsanganana izy dia efa nisondran'ny apôstôly 1000 hoe nisy ofinana dia ozy taminy raha izy fanamasa vovakitsika teo zany vovakitsika teo zany tokony jaona toko 20 alivan'iny any izy tonga dia ozy tamin'ny mpianatra tsy tamin'ny Pentecoste ny nanomezana ny fanamasina fa tamin'ny lahaderiva talohan'ny fitsanganana maraina rehefa valide maraina ny rahan'i Jesosy nidiny izy tonga dia teny tamin'ny mpianatra fiadanina manareo raha izy fanamasina zany hoe fanamasina efa niraisy ny mpianatra meloha fotoana amin'ny Pentecoste diso hevitra ny zara roa ny hevo lasa nakany amin'ny sinagoga ny sasany adiny andrasana azy nefa efa ny amin'ny efitra-polo tsy eritreritany saina no natokovan'Andriamanitra dikan'izay ny fanamasina ny fahafenon'ny fanahy dia any amin'izay toerana misy fanahy ka miarabanao ah fa io voninahitra io ao amin'ny fanahy tonga soa atao fanahy voninahitra
mifolo dia zareo nitokana ohatra mody vitsikely zany fa ny dimanjato anisany roapolo amzato mbanitokana kely ohatra kelikely zany satria nahoana le toko ohatra nahilika kely tanaka zany nefa ro mifolo lahy efa nanay fanahy dia tao amin'ny hevitra ambonirina fa tsy mba tany amin'ny synagogue tsy mba nahazo lapa zareo fa ohatra nahilika tany amin'ny sisiny sisiny fanamasina mifafeloko a any amin'izay toerany fanekeko ary ihany amin'izay zay manana ny fanahy ihany le fahafelona notranga roapolo amzato tao miaraka tamin'ny apôstôly nandray fahafelona miaraka zany le rabanao a fa ivoninatr'andriamanitra tsy midimidina fatana teo amin'izay toerana misy fanahy sy nino ny fiasan'ny fanahy marina kay zany dia tsy sotra le izy lasa tonga atao anatsika zao le fanjakana efa tonga fanamasina manana ny fahafenonao ao anatinao le fanjakana tsy haiko a fa samanena an'izao association zany tamin'ity comité voaniditra atao mitoby ahako teny an-dalana dia reko a raha metatra manodidina eto zao dia maheno an'le izy misy zavatra ohatra mienveloppe ohatra ny zavatra manaro azy azy io ery eo sambany ary andriamanitra miteny fa mititomoty izy ho an'ny asa fanompoana manokana dia androso miditra tsehatra amin'ny fandresena mikorina ny fahavokaram-pamoronana zao a tikanao feno etaheta tsara fa andalo a otsarantana zay io ery io a afaky ny epika sy akasika anao raha ohatra anao ka fantoka tsara fa rahasainao teny hoe ina zany zava-bidraky mety azonao mafy be tena faran'izay enjana be any amin'ny lohalika le tongotry dia toerinao le izy amin'ny zirizirina dia tadidio ianao zany le mijery fotsiny fa tsy manay fa raha misokatra anao anatinao misy zavatra voarainao androany anay misy zavatra voarainao androany anao na tsy vavaka ao amin'ny marary fa vo zany teny zany fotsiny efa sitrina dolo marary na misy marena mety sofonila sofona roa zay marena misy marena mety misy tsy mandeha sofonila na roa na tsy dia mandeha tsara tsy haiko mba tenenao kaikiny zay marena hoe na misy marenanao alleluia alleluia tsy neo misisy teo zaza mareny io dia ataondrareo sy rehefa beokinay alleluia tero tsara tana zay miaiko zao zany zavatra mitraky verina any amin'ny voninahitra zay voninahitra tsy fanosorana ny fanosorana dikana voalohany fa voninahitra ny etapa ambony fanosorana aza meko kely izy misy tendean'izay mety olo tsara tana zay miaiko jesosy rehefa tonga nofo a dia mila nosorana izy satria teo midinganana olombelona le sany fa zao zavatra mitraky nampiasainay ny fomba miavaka izy satria ny avy tsy fitawany ny fanan'andriamanitra rehefa nosorana izy dia raha nendenanao soa osisa asany apôstôly tonga folodiva manao telopolo dia zao zavatra mitraky sahinana nefa izy tamin'izy tonga nofo ohatra dingany fanosorana nanangana zanaka fahafonjay tamaty izy fa mila nandeha tany an-trano ny fanenantena an-dalana fotsiny izy le maty tao zanaka fampitona taonay na bokolio tena hoe mitrano vorona eny la maty fa mila ny andeha tany izy mila nandeha tany tsara tana zay avy eo ndray izy nandeha tany amin'ny fahasan'ny lazarosy sokafy mila niendiny mara sokafy aloha io fa zany aloha hery magaga nanakisana rango laza tsy vita vehivavy kely ray fa isan'izay nanampy azy soratra andrangola miracle be zany voka tao lazarosy fa mbola mihinana antsoy dingana voalohany zay le fanosorana miazy fa vo nanomboka maty izy tsangana tamaty matiotoka fitaomapona ty faroa amin'ny dimapolo mitsangana ho azy tsy nila foaziny zay maty rehetra atao tompo rehetra tonga de voaka azy
taon'ny fitsanganany tamin'ny dinga voninahitra namaky rindrina izy. Fahasoavan'Andriamanitra baikonao ampitanga zavatra. Zay mahasamihafa azy. Zay mahasamihafa azy. Allô? Inonao hoe voasokatra fotsiny fasana tonga dia tonga saina maty. Eli zao a, sy Elisy eny ataon'io dinga voninahitra eo. Azaveko aminao tsara zavatra tranga. Misy fotoana nantany fa maninon'Andriamanitra no sesina maka ny ranomasina mena. Mbola nazavainy satria ampitany zanak'Israely izy misy azo zavainy zany. Tsy milina kosa ve mampitainy amin'io dia tsy sokatra ny ranomasina mena normal. Zay ndray Jordana fa maninona ndray koa Josoa nanasaraka ny Jordana fiara fanekeny Jehova kosa ve dia tsy andeha tany maina olona lara sy samilana dia normal zany. Fa tia ny zavatra mampime Elisy izy rola tsy mitaritiny izy rola reto kamo izy Zara muito. Efa manomboka tsy toko tozy azavaina. Tsy toko tozy azavaina. Efa manomboka sady. Ina zavatra nitranga. Lasa Elisy rery no verina. Ty voatena enzana. Teo mba ohatry hoe nisy an'ely kosa le hiakatra ho any an-danitra. Fa dia olona afaka manodidina tsara fa izy ireny ary zavatra nitranga tsy ohatra antsika le manoka dia volona le manao délivrance reny hoe s'adresse manokana an'le problème hoe rano misy zara roy ianao sisy any zao zavatra namarina dia zao zavatra nyteneniny Elisa teny bavany fa tiako tsara itsy baibona aloha fa mizara aminareo izy any hozy izy hoe aizana Andriamanitra kapoly raha azy Andriamanitra dia Andriamanitra fotsiny tonga dia le présent hoe tia allô efa tatana amizay le voninahitra zao le voninahitra miasa saina ny rano fa tsy mila baikolo vao manao présence fotsy Andriamanitra hoe ahoana tonga dia manaiky amin'ny rano aloha dia raha tonga le dinga voninahitra ianao tsy mila manontany problème zany miasa saina mihitsy ny devoly a vao manomboka miantso ianao ny anaran'i Jesosy. Eny hoe ny anaran'ny Elisy satria mbola tsy tonga Jesosy ny anaran'ny Elisy satria mbola tsy tonga Jesosy natsoiny Elisy anelanelana azy amin'Andriamanitra dia nekeny rano teny aminao rano atreo amin'ny rano no anekeny Andriamanitra Eli amany anaran'ny Eli fa za ty ilaza aminao fa ny anaran'i Jesosy mbola tsy miteny mihitsy Elisy ny anarany satria Jesosy Andriamanitra ny anaran'i Jesosy tsy ny rano ihany no miasa saina fa ny lanitra mihitsy midritra mizara roa mirotsaka ny fitahiran'Andriamanitra. Tsy entona misy namany ko atona tsy misy. Alleluia! Alleluia! Hitanareo io mahatonga milaza sy mizara fa dinga mitonan'Andriamanitra ao anatina révélation na fanamarana dia misy ifandraisany amin'ny dinga ny din'Andriamanitra sehoana zay miasana dansika anao ese. Alleluia! Alleluia! Amen. Fo masaky velona n'Andriamanitra Abraham, Isaka sy Leli. Alleluia! Tsy ny olombelona zay fa le teo Andriamanitra Jesosy. Allô? Raha miteny Elisa tsy Eli Andriamanitra natsony fa aiza ny Andriamanitra Eli alaika olona dia namaly Andriamanitra zany Andriamanitra napetatra hatramin'izay misy zavatra zay
tian'Andriamanitra isehoana amina mpanompon'Andriamanitra anankiray zay mahatonga Paoly miteny hoe io le fizaram-pahasoavana ny amena reo zay fahasoavana zay ao izy Paoly. Misy fahasoavana ilainao any Paoly, misy fahasoavana azo raisina n'Andriamanitra amin'ny entaenta amin'ny vatana. Allô? Fa misy zay fahasoavana zay tsy azo mitsy raha tsy mifany raha tsy tia Paoly anao. Fa raha vao tsy tia Paoly anao dia andarasoa Paoly. Tsy maintsy tia anao, tsy maintsy tia pasteur. Pastor izy Paoly faty. Tsy maintsy tianareo na mpanompon'Andriamanitra. Tsy maintsy miaino azy nareo. Raha miteny zao izy eto aminareo sitrany zany mandrakizay fa mazakatra fanarimo hoe tsy mahazo mena pasteur Rodolphe fa tsony nareo rehefa avy eo. Kazana raha ina fa elo izy. Mitsokaka be. Izy tsy hanao an'izany. Fa mifanohana ohatra motseka kely mitsy atsapanao hoe ataiza tokony akatoavana azy. Raha tsy zany misy raha tsy mipasy ao. Taviteo tsy le izy olombelona mijoro eto fa le Andriamanitra ao anatiny. Mahafantatry hoe fa sarobidy eo mason'Andriamanitra mpanompo. Raha vao tsy mipetraka zay dia Andriamanitra tsy mamaly teny hoe vavaka rehefa avy eo. Ianao izy ny pasteur fotsiny indraindray manao am-piangonana dia mangaky azy. Loharanonao anefa io. Izy io mitsongolongoloka manao tsongolo vadita mivavaka ao anao. Andriamanitra kosa reto mba marina mafy. Allô? Ka tsy tokony hitsanga mihitsy zany problème fiangonana hoe misy directive milatsaka avy any amin'izy mivady. Dia mipetraka io mbola ivony aloha napaka an'izay hoe ekena sa tsy ekena. Tsy misy tsy ekena zao fa rehefa milatsaka izy avy amin'Andriamanitra ekena. Zany ny atao hoe obéissance totale. Raha tsy hainao makatoanao, tsy hainao nakatoan'Andriamanitra. Mandaika zay ndala fa tsy makatoan'Andriamanitra nefa tsy heno mpanompon'Andriamanitra. Tsy mety tadala. Mody manao aleloia ianao tsara ianao pasteur mananina ianao. Nefa ny Andriamanitra io fo zihatra be izy. Raha vao tezitra amin'Andriamanitra ianao. Tezitra amin'Andriamanitra ianao. Tsy haiko fa lasa izy pasteur mazafady. Aleloia lasa école de ministère tampoka izy. Amen. Nampiny ianao na olona mpiandraiky. Zay ny zavatra lazay Baiboly tsy zava mamorona. Afantatra anao moa militoko 20 fa napakatra vehivavy mosity mosesy na manao foana. Dia mosesy Miriam sy Aaron. Dia tsy mety ny atao fa ka izy any tenena Jéhovah atao koragaha mikomy tao. Dia vao avy mikomy tao amin'izay tsangana amin'izay ny fikomiana masina. Andriamanitra vitina rozy izy. Voalohany aloha kadoazy izy menada boka aloha voalohany ka nareo mba boka amin'ny fiainanao a fangalana mpanompon'Andriamanitra indray entina manavaka foana fa tsy mety hovana ka nisopana ataonao taminy fa tsy mibebananao. Miopany tsy voatery hovava fa latony foana fa testinao dia maman'olona matitoko fadimy anefa vakio matitoko fadimy. Allô? Dia zavatra mitranga amin'izay misy raha tokony sosa tsara amin'ny fiainanao izy dia lasa sakana tsy fanaisanao hoe fahatsarana miafina tokony anao avy amin'Andriamanitra. Tiava ny pasteur. Allô? Tsy hanao tena misy anao dia fa fanevina ny tarantaranao. Ataontsika iaina amin'ny voninahitra amin'izay. Amen. Reko ny fanatrehan'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Mandre ny fanatrehan'Andriamanitra. Reko ny fafenon'ny herinatra manarona ity toerana ity amin'ny voninahitra. Mampifa fany amin'ny lanitra ny tany dia misaora azy amin'ny vonamanana. Makasitrahana ny tokana mona mety. Mbola mijoro natanteraka ny fanekeny manakandroana. Izy mpanjaka ny voninahitra. Izy mandre ny fiadanana.
izy ndray manak'izay izy le fahafelona tonga afatra ho atsika izy le fitiavana ny eotronsy raha ety ianao androany maraina renao anatin'ny firoha misy efitra mampisaraka anao amin'Andriamanitra renao lalina eo anatinao fa misy zavatra nataonao nampalahelo azy tsy eo midinga ny fankatoavana fa eo midinga ny fanatanterana ny sitrapony tsarovy fa Jesosy nandany sitrapony mba hatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ho anao ozy izy raha azo atao sory amiko ty kapoky ty nefa oka tsy ny sitrapoko ny ataovany anao lavo ny sitrapony nofony hiantika fangiry firina hiantika kapoka sy fahafatesana mba hampanjakany ny sitrapon'Andriamanitra atonga ny famonjena anao na mafy nampandevitra ny sitrapony izy mba atonga anao tsy handevozy ny sitrapony antsony fa olona anefa mifidy ny sitrapony zay laviny nefa ny akenda mba atonga anao voavozy tonga ianao kristianina eo tsy kristianina manatsafidy anao zay tianao marina valym-pitian'i Jesosy ianao ary tsy tompony tena anao tsony efa mividiny tamin'ny rasa arbity tsy natao anao sitraponao ianao fa natao anao sitrapon'Andriamanitra ianao hitony fanatrehan'ny sito hitony fanatrehan'ny avo indrindra sokafofonao anao ninina karazana toetsy ninina karazana zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra mbola mety mangetsy na mampalahelo azy sokafofonao dia sokafo ny vavanao tenen'Andriamanitra androany iverina aminao araiky iverina aminao tena andotony atao boky eto anatinao fantatry fa tia ianao fantatry fa manak'izay ny famiraponao ny amiko tonga Andriamanitra androany tonga androan'Andriamanitra tonga androan'Andriamanitra anefa ny fibebako aminao mba afahako mahita ny fanjakan'Andriamanitra mba afahako miditra ao ny fanjakan'Andriamanitra nendray zaty sika miaina amin'ny fahazaratsika tsy mba mampandefitra ny sitrapontsika manala ny sitrapon'Andriamanitra miteny amiko Andriamanitra zao ny fotoana zao ny fotoana zao ny fotoana zao ny fotoana sokafofonao tenen'Andriamanitra androany tompony fahazarana azy rehetra tompony nandehanako tamin'ny tsy fitiavana tompony nandehanako tamin'ny tsy fahazarana tompony nandehanako tamin'ny tsy fahataorana anao tompony tsy fiainoko ny teninao reo tadalanao taoko sy ny tsina rehetra mamela ny fandavako zay zavatra laza ampitonanao mpanomponao reo teny rehetra tonga teto ambilibity nefa tsy noenoko nefa nataoko tsinitsinina nataoko fahafilaretana fotsiny mandafo amiko Andriamanitra hitako ny rahan'i Jesosy anadionao anatin'ny henin'androany hitako ny rahan'i Jesosy anadionao anatin'ny henin'androany anao afaka ny zava-iavaka ny faharena rehetra afaka ianao ny anaran'i Jesosy afaka ianao ny anaran'i Jesosy afaka ianao ny anaran'i Jesosy sotra lay avereny miaraka amin'ny tsohavako zao Jesosy io reko ny teninao tena tia ianao mamindafo amiko mamelany fotako rehetra androany maraina Jesosy tonga manantona anao raisika anao ho tompoka raisika anao mpamonjy ny fiainako manokana Jesosy soratao boko ny fiainana ny anarako zanakawa sotany amin'ny ranao zay manadio sotany amin'ny famiraponao zay mamela lelika isanandro olo baovava nateraka indray mahita ny fanjakan'Andriamanitra miditra ao fanjakan'Andriamanitra anao Jesosy anao mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy avy amin'ny Nazarety apetrao fatra marary ny tananao vetivety zay faritra marary rehetra raha manlemy ianao tongeto misy faritra maty amin'ny anaran'i Jesosy avy amin'ny Nazarety raisy fanasitana amin'ny anaran'i Jesosy mandraisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy amin'ny Nazarety mandraisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy amin'ny Nazarety Yeshua rafaka tena pikasendele Allah ima kana assunta la scende pikasendele Yeshua la vita stessa la passa di dentro andando Gesù di Nazaret andando Gesù di Nazaret mantita nella rete so che ti so mesto 50
tosana miala raha maremina anao mandenesy ataovy asena zazakely maremina teo iresao izy manomboka misokatra ny sofiny manonona amin'ny anarany Jesosy na fivitosana anatina ivelany raha taovany tsy ampy ila mafamoronana zao ny fotoana ny voninahity eto mikanja ny voninahity tsika eto mikanja ny fanahy tsika osakara bababa libro sakiterere amin'ny anarany Jesosy avy Nazarety misy izy ataova tsy misy rety misy izy ataova tsy misy rety raha sy mahita masonao mahirata raha mona vavanao mitenena amin'ny anarany Jesosy mandray ato fanahy eto amin'ny anarany Jesosy avy Nazarety ny fanahy tsy avy amin'ny Jehovah ny fanahy tsy avy amin'ny ray ongotana amin'ny anarany Jesosy avy Nazarety ataovy eseo izy ireseo Oh baba shati de kishata la la shata Atane pochi usasio la rasciacco tirava cosma ero tane